Ny mety ho toetrin'andro eny an-dranomasina ny sabotsy 6 desambra 2025 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alahady 7 desambra 2025 amin'ny 6 ora maraina. Mila malina hatrany eny an-dranomasina na tsy misy azy ny fampitandremana amin'ny haavon'ny alin-drano. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy. Andrahona mahalana, mety arahin'orana tandrifin-drahona ny alina sy ny vao maraina. Ho avy atsimo atsinanana na atsinanana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilaometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ranomasina, haavon'ny onja hanodidina ny iray metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, andrahona mitsitokotoko mety arahin'orana tandrifin-drahona indraindray ny alina. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilaometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na an'onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja aotra faingo dimy hatramin'ny iray metatra. Manoratra ny taolaniaro, hanorana malefaka indraindray ny alina sy ny vao maraina. Ho avy atsimo atsinanana na atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja iray faingo dimy hatramin'ny roa metatra. Taolaniaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, andrahona vitsy. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. An'Onjabe na hery ny ranomasina. Haavon'ny onja roa hatramin'ny roa faingo dimy metatra hatratra telo metatra ny alina noho ny alin-drano avy atsimo. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatramin'ny tanjona Ankaboa, ho maina ny andro amin'ny ankapobeny. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahatratra 40 kilometatra isan'ora indraindray ny any amin'ny tapany atsimo. An'Onjabe na hery ny ranomasina. Haavon'ny onja iray faingo dimy hatramin'ny roa metatra, hahatratra roa faingo dimy metatra noho ny alin-drano avy atsimo. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, andrahona vitsy. Ho avy atsimo ny rivotra, ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahatratra 40 kilometatra isan'ora indraindray rehefa manalavitra ny morontsiraka. Adin'ny mpanonja na an'Onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja iray hatramin'ny iray faingo dimy metatra. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava, andrahona mitsitokotoko mety arahin'orana tandrifin-drahona ny alina. Ho avy andrefana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hihelina ho avy atsimo ny maraina ka ho folo kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja aotra faingo dimy hatramin'ny iray metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, hanorana tandrifin-drahona ny alina sy ny vao maraina. Ho avy andrefana amin'ny ankapobeny ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo ny maraina ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja an-dranomasina. Haavon'ny onja aotra faingo dimy hatramin'ny iray metatra.